Fa ny talatalasa teo kosa no nanatanteraka ny sidina voalohany miazo an'i Madagasikara ny kompania pirenena Turkish Airlines voalazan'izy ireo manam-pahefana isatsokajiny izay nanome voninahitra ny lanonam-pandraisana ny fiaramanidina A330-300 ny Turkish Airlines fa anamafy ny orina ny fifandraisana ara-toekarena eo amin'ny firenena rotonta izany fandraisana azy ireo izany. Omaly tamin'ny 3 ora tolakandro no nigadona teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ny Airbus A330-300 an'ny kompania mpitaterana Turkish Airlines. Ny lanonana omaly dia notrony lehiben'ny masivon'ny Turquie miasa sy monina eto Madagasikara. Ireo tompon'andraikitra avy eo anivon'ny Turkish Airlines sy ny ministry ny fizahantany, ny fitaterana sy ny fizahana ny toetrandro miampy ireo olo-manan-kaja maro izay nasaina. Ireo izay nifandimbiana indray fitenenana dia nanantrantitra fa amina mafy ny fifandraisana ara-diplomatika sy ara-ekonomika indrindra eo amin'ny sehatry ny fizahantany izao fahatongavan'ny Turkish Airlines eto amintsika izao. Tombony ihany zavatra nikatsana aloha amin'izao fametrahana zotra mampitohy an'ny Turquie sy Madagasikara izao dia ny ahafahana mampiroborobo sehatra ara-ekonomika zany ary voalohany amin'izany ny resaka fizahantany. Io zany mitondra fampandrosoana ho antsika io, mitondra fampandrosoana ho an'ny vahoaka io, indrindra fa ny rehetrarehetra mihitsy ao ny mpanao asa tanana, ao ny tarika posy, ao ny mpanao restaurant, ny hôtel, zany hoe zany ny zavatra antenaina dia ampiakatra ary anampy atsika amin'izay fatratrarana le tanjona hoe any amin'ny 1 million de touristes any amin'ny 2020. Manany sasany sovaravarana misokatra amin'ny asa fampiroroana sy ho an'ireo mpitsamponenana izany. Efa misy ny fepetrano raisina raha nambarany ministra hatrany. Efa misy ny firesahana miaraka amin'ireo mpitandro filaminana, ny PAF zany sy ny gendarmerie ahafana indrindra manamafy ny fidirana amin'ireny seranam-piaramanidina fa na dia any amin'ireny seranatsambo ireny dia efa misy ezaka zany ataony eo anivon'ny ministera iarahana amin'ireo ministera zay misehatra eo anivon'ny seranam-piaramanidina sy seranatsambo ahafana misoroka indrindra zay fivezivezeny mety hoe olona manana eritreritratra zany. Raha ny saran'ny sidina no resahany dia hita fa misy tokoa ny fifaninanana. Amin'izao aloha zany dia manao tarif promotionnel ny Turkish Airlines makany Europe zao 600 € ny sarany ambany. Misy ihany koa ireo manaso hamono ny kompania mpitaterana Air Madagascar ny Open Sky. Ny fanjakana aloha hatreto dia manome tanana ihany ny Airmad raha ilaina fa raha tsy ilaina dia tsy afaka miditra antsehatra ny fanjakana fa hatreto aloha dia tsy mitsahatra manampy ny Airmad ny fitondram-panjakana. Nefa misy koa zao ny dinika inona ny mety code share na hoe fiara-miasa ny Turkish sy ny Airmad. Raha tsy ahivina dia izy sidina 3 isan-kerinandro mampitohy an'i Istanbul sy Tananarivo ary ho tafakatra 4 izany manomboka ny volana Febroary 2022.